Ho arahanareo mandritra ity herinandro ity eto amin'ny XL Radio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Boto mihaja. Tantara nosoratan'i. Rakotoarison Patrick na i Ngamatoa. Ireo hanome aina ny tantara. Saholinirina, RAstoky, Irakoloina, Rakotoarison Patrick, Maria Rosa, Asli Natalia, Nasaina Maxime. Nikirakira ny lafiny ara-teknika. Tsitohaina ary Naja. Nandray feo. Tsanta Finaritra. Nanatontosa. Ngamatoa. Andro voalohany. Tena izay indray Rasedy. Ahoana ny fomba ilana ato an-tanàna izany? Jereo raha tsy efa arako rotsy ny siokan'iny bandy iny le dia. Aleo mody pihana maso vao hanondrana eto indray io. Izaho kosa aloha tsy maintsy miteny amin'i Mamy e! Mino aho mantsy fa tsy maintsy handeha ho taritin'ny sedisedy iny indray izao izy dia hanaonao foana any indray. Tsy miraharaha an'izay mpimasy eny fa tsy maintsy hiteny amin'i Mama ka! Aleo aloha za Rapôfy mba handeha kely vetivety a! Misy zavatra tsy maintsy alehako mantsy izao dia atoandrontandro aho vao tafaverina eo. Andeha hiaraka amin'i Sedy ndraika amin'io ry Mama a! Mody hoe misy alehako aho misy alehako. Fa manina izao ianao manao an'izany ry Rotsy a? Iza izao no teny anao fa handeha hiaraka amin'i Sedy aho ka? Fa iza izany izany misika any ivelany izany raha tsy Sedy e? Sady tsy mitrahatra mihitsy izy izany a! Fa ianao ve ry Kaya tsy mba manana namana ankoatrin'iny a? Efa hainao fa tovolahy maditra. Impiry moa ny olona mitaraina ny momba azy iny? Mba mahaiza ianao tenenina ry Kaya fa tsy zazakely intsony anie ianao e! Eny re Rabôfy ay mama mantsy e! Haiko tsara anie izany e! Aza manahy Rabôfy fa hay Rabôfy foana koa ny voateniko marina, mama mantsy e! Aza manahy ianao fa tsy adala aho akoriny e! Haiko tsara raha ny toetran'iny fa aza manahy ianao fa tsy hanaraka an'izay hadalany any aho e! Izay miaraka amin'ny ambolampy dia ambolampy ry Kaya fa tsy misy an'izany a! Angaha mbola tsy hainao ilay fomba fiteny izay hoe ampafantaro ahy ny namanao dia ho fantatro ny toetranao? Aza misintosintona ny lakolosy eo koa ry bavy a! Hainao fa tsy za mihitsy izany e! Eny e! Efa lehibe ianao. Ary hainao koa izao fahasahiranantsika izao. Mino aho fa tsy hatoro an'izany ianao. Raha sanatria moa ka taominy amin'ny asa ratsy ihany ianao dia mba ahoana? Dia vao tany any amin'ny polisy any. Dia ahoana ny ato amintsika? Ny sakafo koa anie mbola ifampitediavana e! Aa! Mahazo matoky ianao ry mama fa tsy hanao an'izany aho. Ary aza matahotra koa fa hanao izay vitako aho hanampiana antsika e! Tsy avelako hiady irery izany ianao. Averiko ihany ry zanako fa tsy zazakely intsony ianao a! Mahaiza mamindra. Eny re ry mama a! Ary aleo aloha za handeha kely vetivety e! Sady sasa miandry ahy koa izy izay. Zay ry bavy a! Eny lesy a! Mitandrema foana e! Ioo! Zay e! Tena miaiky ny fahasahian'ity zanako ity za ka! Mino aho fa misy zavatra tiany hatongavana matoa miaraka amin'iny tovolahy iny izy. Matoky anao aho zanako a! Tsy hanao izay hampitaintaina ahy ianao fa haiko tsara. Tena moral izany ka moral. Raha mba fantany mantsy fa misy zavatra tiako iaraha-miasa amin'i Sedy anie e! Hum, dia tsy haiko intsony e! Misy kandra kely hitan'i Lery hono any. Hum, tsy maintsy ataoko izany na na inona na inona rangahy. Rehefa afaka nampiako an'i Rabô fotsiny dia efa izay ny naha ny tanjoko e! Tsy ataoko very maina ny ezaka na dia efa voatery niala tamin'ny fianarana ary aho. Tsy izany ry Ben a! Fa inona no tena naha ela be anareo tao am-bovonareo tao e? Efa saika hiala ny bandy a! Ngaly ty tsy moral be ny tao a! Inona indray izy? Tena badenina hatramin'ny lohako mihitsy fa nga elah ahoana? Kôzy velo ty! Zay le tiany nahatonga nanapa-kevitra hoe tena aleo tena mitokantrano. Tsy reveko le mifampikôzikôzy samy lehibeko. Zao za ze tiako atao tsisy mikôzikôzy zany milamina tsara ze atao rehetra e! Efa azo atao mihitsy hoe tafa anie nareo izany e! Tena tsy misy mahory intsony. Elah koa anie ity efa afaka ny toa ahy e! Afaka ny ho sambatra ohatry ahy elah fa aza calme fotsiny. Andao hipetraka any tanàna dia avelao any zabôfin'ny lisa sy ny bavy lisany e! Sa ahoana zalahy? Eny e! Tsy maintsy izay ihany koa ny hafaran'ity revy ity fa aleo aloha hiafy kely amin'izao ihany e! Averin'ny lafa tsy misaina angaha ry zandry ka hanao ohatran'lah hoe anariny no nahitana masoandro. Tsy kaya mihitsy aloha izany e. Ny masaka ato an-tsaiko izao dia hoe hanao izay hahatafita ny zandriko ary hanao izay hahasambatra an'iny mamako iny. Na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Tsy maintsy vitako izany na miala hatramin'ny aiko azany, na hanaovako ny tsy fanao ary. Ol ty vino ty malasa saina be anlah e! Miverena amizay ty atany f'inona azy ty le ty e! Ah ah, lasa kely fotsiny lesy ny saiko a! Fa aiza le kandran'i Gozilla iny loha e? Sh! Raha alina lesy izany fa sh! Andao aloha tsika mitsam mandeha hitady entan'olona ho batabataina any e! Misy efa client fibataiko izay azy dia andao aloha debataintsika mitsam fa tsy quoi! Sa ahoana ozy lah? Ah! Tena misaotra lesy ralina a! Akama marina lah! Zany aloha ny dinja kely e! Ah! Sioza lesy za alina a! Ka andao ary andeha amizay e! Andao tokoa lesy e! Fa inona marina zany ity tena kanja nataon'lah ty ato zay le? Ss! Nga hita lesy fa rehefa ahitana vola dia zay a! Mibatabata rano sy manao doke ireny dia efa miserasera kely eny dia efa zay dia efa mety e! Hay ve itovizana ihany za nga io za alina a! Sur. Fa aiza ihany ary le tsisy saina iny e? Efa am firy zao mbola tsy hita ihany? Raha ny sitrapoko dia navelako any mihitsy iny. Soa ihany fa mba aminy mora ny batilasy dia elao andrasana ihany ka. Fa mahita aloha ty raha tonga eo e! Io ny an'lah ka fa efa sasa-miandry e! Ny aiza lty? Le bato atao antsika lesy a! Sady romotra be izy izany a! Aiza taitra fotsiny lah fa tompon'ny vava be ity madame ity a! Tsy maintsy arahana fotsiny aloha ny sitrapony fa any aminazy no misy ketrika e! Fa angaha lty dia tena mahay vava be mihitsy izany ral a! Eny hoa! Mandeha ohatran'izany mihitsy ny vavany io! Hitan'lah io moa e! Calme fotsiny hoa lah a! Zao ve ty vao tonga avy any? Fa hiasa sa tsy hiasa e? Tena miala tsiny za madama fa somary taraiky kely ny bandy anio ô! Tsy misy an'izany e! Taraiky kely koa ny volanao anio. Ary ho eto haingana ireo fa taraiky e! Tsy eo no ilaozana mihanahana eo. Haingana e! Ie madama, ie madama. Ao za aloha ho entiny, ao za aloha ho entin'lah ry gonja ity dia tsy to dia ho entiko. Ao haingana. Voakay, voakay ity ary e! Hay io mihitsy ity e! Aza andao amin'izay azao aho e! Fa iza koa ity bandy miaraka aminao ity ry sedy a? Sao hangalatra fa tonga dia tsy hilaminako a! Jereo ity paoziny! Tena paozina gangster mihitsy! Dia miteny aho izay ry sedy a! F'ity no saiky misolo vaika any an-kalana a! Ah, bandy midama io madama fa aza tena aza mikorobaka be aloha nareo, atokisako tsara za io a! Tena tompon'ny vava marina ity ramatoa ity le! Tena raha ny sitrapoko tonga dia nifelahako ny tamaina fa aleo aloha calme ihany e! Hum, tambatambazana hono mantsy ny mpamosavy mba hamelomana anakako. Aleo tony tsara fa tsy maintsy ho tratrako eto i e! Tsy te hahalala an'izany aho e! Zao ve dia tsy mpangalatra? Mahazo matoky ianao madama, tsy hangalatra an'izay enta-kelinao aho e! Matoa zay mandroba dia banky fa tsy enta-kelinao io no andeha hangalariko e! Andeha mandeha any! Seho mahay vava le Karla ty. Mbola ho azoko ty fa tsy taitra e! Ary ataoko mandraingiraingy mihitsy amin'izay fotoana izay a! Andao lesy ry zandry fa tena aza mamaly intsony lah fa inona ary zao? Dia ahoana akia? Tonga ve ndry dia hody? Mety tonga dia hody akia za a! Mandreraka mihitsy ity tsisy mpampianatra lava ity ka! Ny examen nefa tena efa akaiky. Le izany ve akia dia atao handreraka? Za aloha tonga dia faly be mihitsy e! Afaka mandehandeha tsara amin'izay, sady tsisy makobo mihitsy ao an-tanàna hoe tsy nianatra aho. Dia ahoana? Sa hiaraka tsika sy ndry? Fa handeha ho aiza anefa tsika e? Mandehandeha any fotsiny e! Ry Tsiry koa mantsy hono hiaraka amintsika. Dia antsoiko koa ny ankiziko dia amin'izay tsika couple couple miaraka any. Sa ahoana hozy izy ndry? Tsy azoazoko akia ilay tsindry iny ka! Tsy mahay mipetraka mihitsy na dia ao am-pianarana ary. Tena aleo hijanona iny ka! Fa maninona an-dry kosa izy e? Tia an-dry nge hono akia izy e! Inona tsara? Ts. Fa iny ve mitapy e? Dia ataony aiza hono Mirana ka? Mitapy amin-dry ki izy ah! Raha za aloha ndry dia ekeko e! Zanak'olona mpanana ange ki iny e! Tena raha za ndry dia hidirako any aloha. Tsy miditra amin'izany akia za a! Ny fianarako izao no mampiasa ny saiko fa tsy amin'izany mihitsy aho. Shh! Eny e, mba torohevitra fotsiny aloha ny ahy iny e! Fa miankina amin-dry fotsiny. Sao mantsy ananako tsiny a! Tsy misy tsindry izany ka! Aleo hidaboka any izany resaka izany. Andao handeha dia raha mety dia aza miantso olona hafa izany fa aleo isika sy ndry irery ka! Eny ariko! Mety izany fa andao handeha e! Ndao ariko! Fa aleo mody aloha ihany an! Lera firavana ihany no nodiantsika fa aza manaindry e! Ndao tsika andeha. Natolotry ny XL Radio anareo teo. Ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Boto mihaja. Tantara nosoratan'i. Rakotoarison Patrick na i Ingahy Matoa. Ireo hanome aina ny tantara. Saholinirina, RH Toky, Irakoloina, Rakotoarison Patrick, Maria Rosa, Asli Natalia, Nasaina Maxime. Nikirakira ny lafiny ara-teknika. Tsitohaina ary Naja. Nandray feo. Tsanta Finaritra. Nanatontosa. Ingahy Matoa. Mbola hitohy.